Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao alatsinainy fiandohan'ny herinandro ary koa herinandro faraparany amin'ity volana aprily ity. Raha ny amin'ity herinandro ity izany dia mahazo vahana hatrany ny varatra azy ao ny ilany atsinanan'ny Nosy fa ny tapak'andro hariva kosa indray dia mitoetra hatrany ihany koa ny tsy fahamarinana-toerana any amin'ny faritra afovoany andrefan'ny Nosy sy ny tendrony avaratra andrefan'ny Nosy iny. Any amin'ny faraparan'ny herinandro dia Misy ny arindraona andrasana na ny front any amin'ny atsimo ny Nosy any izay antenaina ihany koa hitondra rotsak'orana amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny izay any amin'ny faramparan'ny herinandro. Ny maripanantsika tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny ankoatra ny any amin'ny tapany atsimo andrefana iny izay somary hisy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra izany any amin'ny faramparan'ny herinandro izay hatrany. Raha ny toetr'andro ato anatin'ny telo andro kosa indray dia ny fisian'ireto tangoron-drahona hitantsika ato atsinanan'ny Nosy ireto izay manome vahana ny orana somary matevina indraindray amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny fa manomboka ny alarobia rehefa misava ireo tangoron-drahona hitantsika ireo dia miverina amin'ny toetr'andro mahazatra, izany hoe manorana malefaka miatoato ny morontsiraka atsinanana ary mety arahina herika izay ho an'ny afovoan-tany izany. Raha ny toetr'andro vinavina ary ho an'ny rahampitso dia manorana ny andro any amorontsiraka atsinanan'ny Nosy izay somary matevitevina izay ho an'ny faritry ny Atsinanana sy ny faritry ny Analanjirofo any. Manerika kosa ny andro any faritry ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ambiny maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia Mitohy hatrany ny orana ho an'ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Misy ihany koa ny tandrivindrahona mitsitokotoko any amin'ny tanin'ny faritry ny Atsimo Andrefana sy ny tapany avaratry ny faritry ny Androy iny. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry Sofia sy ny any amin'ny faritry ny Diana. Mandrahona ny andro ho an'ny faritry ny Melaky sy ny ilany andrefan'ny faritry Bongolava sy Itasy izay mety misy ihany koa ny tandrivindrahona ao anatin'izay ny takariva moa izany. Ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany hatrany dia 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius. Ny morontsiraka atsinanana kosa indray ho an'ny ilany afovoany atsinanana izany dia eo amin'ny 27 degré eo ny maripana ambony indrindra ho an'ny rahampitso izay. Ny mafana indrindra moa izany ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy iny hatrany. Ny andron'ny alarobia dia mitohy hatrany ny orana ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny. Misy ihany koa ny tandrivindrahona any amin'ny faritry ny Sofia ho an'ny tapak'andro hariva. Ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa izany mandrahona mety arahin'erika hatrany izay, indrindra ny tapak'andro maraina ny alarobia izay. Ny maripana vao vinavina ho an'ny andron'ny alarobia dia misy fiakarana kely ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana, miakatra hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana vao vinavina ao anatin'izay, fa ny mafana indrindra dia ny any amin'ny tapany avaratra andrefana, misy hatrany amin'ny 35 degré celsius. Ny andron'ny alakamisy no hamaranantsika azy, mitohy hatrany ny orana fa somary efa malefaka izany izy amin'ny ankapobeny ho an'ny morontsiraka atsinanana izay arahina herika hatrany izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mitohy hatrany ihany koa ny tandrifindrahona ho an'ny tapak'andro hariva Ho an'ny faritry Sofia sy ny faritry Diana ary koa ny any amin'ny faritry Melaky, ny ilany andrefan'ny faritry ny Bongolava sy Itasy izay miitatra hatraty amin'ny faritry ny Vakinankaratra moa izany izay. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay tsy dia misy fiovana firy ho an'ny afovoan-tany fa midina kely indray izany ho an'ny ilany atsinanana iny, indrindra ny any amin'ny faritra atsinanana sy ny Faritry ny Vatovavy, Fitovinany. Ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy dia misy an'izay fidinana kely izay ihany koa, 34 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny andron'ny alakamisy izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny telo andro ary manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.